Ny lohahevitra anio dia ny herinaratra. Ohatrinona ny jiro laninareo isam-bolana tamin'ny taona 2016? Ary tamin'ity taona 2017 ity? 1000 foana moa izany ny vidin-jiro satria jiro foana no ampiasaina, jiro fotsiny. Tamin'ny 2016 dia 4000, dia amin'izao lasa 5000. Tamin'ny 2016 teo iny izany 250, 250 dia amin'izao izy 400. Eo amin'ny 6000, 700 eo. Amin'izao 2017 izao izany dia mitovitovy ihany. 300 000 isak'ambolana eo, dia amin'izao izany misondrotra kely eo amin'ny 400 000. Miovaova eo entre ny misy 1000, misy 8000, misy 3000, dia efa tsy hita intsony. Misy mitovy avao ny lany aminy nefa tsy mitovy koa ny rano bakao, miaka-midina avao. Indraindray 6000, indraindray 5000, indraindray 7000, izao izao 7000 mahery izao naleoko tamin'izao. Eo amin'ny 200. Miovaova eo entre ny misy 1000, misy 8000, misy 3000, dia efa tsy hita intsony. Misy mitovy avao ny lany aminy. Mbola misy délestage ve any aminareo? Maharitra hafiriana raha mbola misy? Aiza no misy anareo? Mbola tsisy aloha izay. Mbola misy. Ohatra 2 andro, tapak'andro, sonerano. Ie misy, tsy dia maharitra fa eo amin'ny 2 jours eo, any Andrainjato. Tsy dia misy io matetika aloha tao ao tsy nisy tato ho ato izay aloha, tamin'ny herintaona no nisy betsaka fa izao tsisy intsony izy izao. Mbola misy delestazy, tsy dia maharitra fa eo amin'ny adiny 1 sy adiny 2 eo izany. Ao Tanambao tsena kely. Tena misy any, eo amin'ny adiny 1 sy 1, alina tontolo tsy tonga re tsy maraina, aty Fianarantsoa toa. Ie, tena mbola misy mihitsy. Farafahakeliny izany dia eo amin'ny atao hoe adiny 4 eo, dia farafahabeny misy iray andro mihitsy ny tapaka rehefa fotoanan'ny délestage. Fianarantsoa Soanierana. Tena misy, tena misy ary izay mihitsy izao ny problème amin'ny resaka asanay amin'izao. Eo amin'ny antsasak'adiny, misy ary ny maherin'izay, misy tapak'andro iray manontolo iny dia tapaka. Anay izao aty Soanierana, Fianarantsoa. Zay kosa aloha tsy misy mba aminay satria zay partie avaratra ty delestage tsy misy any. Ah tsy misy aloha e. Indray mandeha fakomaly be teo zay nisy tapaka kely dia avy eo nandeha. Ny misy aloha. Misy aty Ambiriky. Indraindray ihany fa tsy dia tena misy izany. Mbola misy fa mitsitapitapy indraindray. Indraindray. Amin'izao aloha amin'ny toerana misy anay aloha tsy dia misy délestage. Misy fa mahalana. Eo amin'ny le misy izy izany dia amin'ny sasak'adiny andrefana ato ambany population. Misy fa tsy ohatran'ireny taloha ireny intsony fa efa fohy. Eo amin'ny 15 minutes, 20 minutes. Aty Saha, Fianarantsoa. Tena mbola nisy fa tamin'ity taona 2017 ity aloha tsy dia nahitana loatra fa Ambohidrano. Mety aminareo ve ny compteur prépayé na ny compteur misy fahana herinaratra aloha vola mialoha? Tsy mety. Tsia. Le prépayé aloha tsy dia mety loatra satria tsy fantatra ny ho lany mandritry ny volana raika zany, aleo mafarafara ihany no mety. Mety. Ie mety. Tsy mety aloha izany e. Vaovao be aminay aloha izany e. Raha ohatra hoe ovana amin'io ilay tolotra satria tsy dia mety aminay, aleo ihany ilay taloha. Tsy mety, tsy mety aminay. Tsy mety satria aleo aloha mandany vao mandoa vola. Mbola tsy nampiasa fa raha ohatra hoe misy dia mety hety amiko satria ahafantarako hoe izao no laniko. Compteur prépayé moa zay tsy mampiasa fa le tsotra zany de zay no tsy ahafantarako azy. Tsy mety. Ah, tsy mety ka. Inona ny vahaolana arosonao amin'ny olan'ny herinaratra eto Madagasikara? Eto aloha tsy dia misy olana loatra raha arakaraky ny fampiasanao ihany no mampisy olana hoe hoe ianao izany tsy mahay mitsitsy, arakaraka ilay hoe zavatra ampiasanao ihany no mampisy olana anazy. Mampiasa panneau solaire zay, hoe lafa tapaky jiro afaka mampiasa panneau tsy mba hampy raha anle asako zany. Vahaolana zany raha ohatra ka ny azo atao, raha ohatra ka misy ny vola aloha dia aleo nampiasa panneau. Mila zany voalohany mila jerena akaiky zany e, hoe mahakasika an'izany fahatapahan'ny jirama izany na délestage koa zany azo antso anazy. Tokony aparitaka eraky ny faritra le compteur prépayé.